miaraba atsika rehetra indray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao maraina zao ato anatin'ity fandarantsika ity a falitafaraka aminareo rehetra akasitrahana ny fiarahanao sy tapaka aminay a atao anatin'ny fandarana isan'andro na izandraiza toerana ainonao zany fandarana zany a na inona ihany koa karaza tserasera mety ahafahanao manaraka ihany koa n'izao fandarana izao manao kokoa atsika rehetra faobe ho an'izay nakataka an'izay taty amin'ny fandarana ny mety hoendriky ny lohevitra hovaoboasana amintsika eto amin'izao maraina zao dia iresaka n'ireo vaovao tao anaty 4 ora makasika ny anteny miera-pirenena misy ny zavatra tsara zavaina ihany mikasika n'ilay resaka mandeha eo anivon'izay anteny miera-pirenena izay akoatr'izany a dia iresaka koa ny fifandraisan'ny solomavam-bahoaka sy nireo any amin'ny androm-panjakana hafa indrindra fa ireo olom-boatendry izay nisy resaka nandalo ihany koa tao anatin'ny tambajotra serasera omaly mifandraiky amin'izay a ny raharaha mikasika ny faritra fa 13 eto Madagasikara ifampiarabakira aloha tsika mialohan'ny hitondrako an'izay ary apatsahivoko fa omaly dia resaka taminareo hoe iresaka mikasika n'ilay tatitra nataony teo anivon'ny ministera fitantanam-bola sy ny teti-bola ary ny toekarena miampy ny fanamafisako an'ilay resaka note zay noresahako taminareo omaly sangy raha ohatra ka tsy ampy ny fotoana dia mety amin'ny herinandrotsika miverina amin'izay lohevitra zay fa raha ampy ny fotoana dia resahantsika ny mikasika nay satria ity resaka anteny miera-pirenena ity everiko fa zava-dehibe dia aleoaloha io no anomboantsika ny lohevitra amin'izao maraina izao iray rahantsika amin'ny sareraka noentiko mifandray-tanana sy mifampiaraba aminareo rehetra amin'izao maraina izao
mivokondro vava volaminy kopakambava ireo delekeze entakentana amseho tsy voafolaka endriko safa milevitra atao zanakony tsara ofaka de rasy lazany anao omaly dia tazantsika teny anivon'ny tambajotratserasera fa hoe misy fanangonatsonia eo anivon'ny teny merapirenena tsy diso lay fampitambo avao saingy nisy kosa no nioatra ny zavatra zay nitranga no nambara teny anivon'ny tambajotratserasera ny resaka fanangonatsonia dia nisy fa lay hoe ho tonga hatramin'ny fanaovana fitsipahapitokisany ny prime ministre amin'ny alatsinainao avy zao dia nioatra n'lay zavatra izay ny fampiresahan'ny solombaboaka ny makasika an'izay zava-dehibe ny itondrantsika zay fanamariana zay satria aza donona fa lay fivoriana zay nataony solombaboaka omaly dia fivoriana tsy azo atrehany be sy ny maro zany hoe huis-clos zany lay fivoriana ary ny lalàna zay mbola mifehatsika aloha atreto de mametraka fa ny fivoriana izay tsy azo ny be sy ny maro atrehana dia tsy afaka avoaka amin'ny ataotsika hoe fampitambo avao zay zany ny makasika an'le izy mety misy any no nresadresaka totsofina sotran'zany fa le hoe fafahana mamoaka n'le vaovao marina ao anatin'le zavatra zay tena nitranga zay dia raran'ny lalàna aloha atreto satria zay no lalàna mbola mifehatsika amin'izao fotoan'izao hoe tsy afaka avoaka angazety ny fivoriana izay atao huis-clos eny anivon'ny anteny merapirenena na any amin'ny androm-panjakana hafa zany ny tiako amafisina ao anatin'izay dia ny hoe misy antony no miteraka an'ilay fivoriana huis-clos eny anivon'ny anteny merapirenena mazana moa hatramin'izay rehefa hanaratsy endrika ny anteny merapirenena dia lazaina fa rehefa manao fivoriana tsy azony be sy ny maro atrehana ny solombaboaka dia mitaky 4-4 izy zay
ary io katikady io dia atao karazana kobay fofoka mihitsy solombavam-bahoaka isak'izay matsiaro a dia hoe solombavam-bahoaka dia mitaky katikatra foana ilay ataotsika hoe tarazo ny resaka katikatra teo to amin'ny tany sy fanjakana dia tamin'ny andro ny fitondrana teo aloha no nisininy zany a tamin'ny andro professeur Azafy filohan'ny republika tamin'izany prime ministre ny Andriamatoa Francisca Ravony tamin'izay fotoan'izay no nitsiry ny hevitra amin'ny fanomezana katikatra ny solombavam-bahoaka dia nitoy io zany a tamin'ny fitondrana taty aoriana nanome an'izay a ho an'le solombavam-bahoaka tamin'izany fotoan'izany dia napetraka ho karazana fanambazana ny solombavam-bahoaka lay endrika fisiny le katikatra ary dia nojerena sy ny tarafina tamin'ny endriny ratsy izay fisiny ny fiara teo ampelantanany ny solombavam-bahoaka izay taty aoriana nytoizan'ny président Marc Ravalomanana ny fanomezana fitaovana ho an'ny solombavam-bahoaka fa fitaovana zay nieritreretina ny fanjakana tamin'izany fotoan'izany fa isan'ny fanampiana ny solombavam-bahoaka amin'ny fanatanterahana ny asany amin'ny alalan'ny famonjena ny fivoriana satria ny solombavam-bahoaka amin'ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara azy dia tsy any amin'ny district analany azy no mivory fa eto Antananarivo ao amin'ny lampanjakana Tsimbazaza zay no mahatonga an'ilay hoe solombavam-bahoaka ny Madagasikara isan'ny iray anonana ny solombavam-bahoaka ho solombavam-bahoaka ny Madagasikara dia ny fahalaniny any amin'ny district izay nalany azy saingy rehefa mivory io dia ao anatin'ny lampam-panjakana eto Tsimbazaza noho izany a ny zavatra zay tapahany ao dia ho an'ny Madagasikara iray manontolo fa tsy ho an'le district nalany azy rery noho izany dia nantsona hoe solombavam-bahoaka ny Madagasikara ireo solombavam-bahoaka ireo ny fanomezana fitaovana entin'ny solombavam-bahoaka manao an'ilay déplacement zany na any anivon'ny circonscription nalany azy na ny famonjena ny fivoriana ao amin'ny lampanjakana Tsimbazaza Antananarivo dia isan'ny fanamorana an'izay fafana manao an'izay asa zay io teti-bidy ny fiara io no niteraka resabe tamin'izany fotoana zany satria ny solombavam-bahoaka dia na ray na roa isaky ny district arakaraky ny abetsahan'ny mponina ao anatin'izany farim-pifidianana izany ka rehefa totaly ny fitambarany vola etomanana amin'izany fifidianana ny katikatra ny solombavam-bahoaka zany dia tarem-bola maro de maro tokoa no hita amin'izany noho izany dia isan'ny zavatra nahafahana nitondra tsikera nentina nanamaivana ny asin'ilay solombavam-bahoaka ny resaka fiara katikatra teo ihany koa ny tsy vitividim-pijery eo amin'ny lafin'ny politika satria dia nanana ny fahefana mikitikitika ny fahefana mpanatateraka androm-panjakana mitondra ny teo anivony solombavam-bahoaka hanika ny mpomba ara-politika an'izay voatohitohina ny fahefany dia manaratsy an'ilay solombavam-bahoaka raha misy dingana ataony eo amin'ny asany ka ahafahany mandrefy na manaisitra ny mpitondra any amin'ny androm-panjakana hafa zany rehetra zany zany no natonga an'izay resaka zay ary rehefa hivoriny mikasika an'izay ataotsika hoe zava-dehibe eo anivony anteny miram-pirenena zay ilay solombavam-bahoaka dia napetraka taty aoriana fa fitakiana katikatra eo amin'ilay fahefana mpanatateraka no ataon'ilay solombavam-bahoaka mba ahafahana manamaivana sy manaraby an'ilay ataotsika hoe lanjan'ilay solombavam-bahoaka mihitsy zay zavatra zay tsy voatery ho resaka katikatra foana no ivoriany ny solombavam-bahoaka rehefa manao fivoriana tsy azo nybesiny maro atrihana izany anteny miram-pirenena izany ka zay lafan'izay no mahatonga an'ilay izy hoe lasa napetraka ho karazana sakana eo amin'ny fahafahany ny solombavam-bahoaka manao ny asany ny fivoizana an'ilay resaka fiarakodia amena ny solombavam-bahoaka hoentiny manatateraka ny asany ho an'ny androm-panjakana hafa tsy dia ahitana feo na ahitana faneho-kevitra ny fisiny ny fividianana fiarakodiana amin'ny teti-bidy amina miliara zay zany satria tsy solombavam-bahoaka izy fa ho an'ny aty amin'ny androm-panjakana mpanao lalàna dia napetraka ho olana goavana zany satria ny fitondram-panjakana taty aoriana dia ny aohatra teo amin'ny fividianana n'ilay fitaovana ho an'ilay solombavam-bahoaka ary napetraka ho loahevitra tsy anaovana an'izany ny fahantrany ny firenena mahagaga nefa dia ity rehefa ho an'ny ateny miram-pirenena dia taratry ny fahantrany firenena ka tsy azo atao ny manao fandaniana miopapany rehefa any amin'ny androm-panjakana hafa kosa dia ataotsika ngamba fa taratry ny fandrosoany ny
firoborobon'ny toekarena ka dia azo atao ny mandany vola miopapana hoaniny reo olom-boatendry any amin'ny fahefanam-panatanteraka rehefa tambatra amin'ny fahefanam-panatanteraka dia mihoatra lavitra ny isan'ny ao anivo ny fahefanam-panaolana ny isan'izy ireo fa tsy mampaninina ny mandany miopapana na dia marefo azy ny toekarena rehefa hoan'ny fahefanam-panatanteraka fa azo atao tsara ny manamarina zany hoe fitaovana ilaina amin'ny fampandehanana ny asa eo zany dia apetrako ny mikasika an'izay tsy hoe sanatria androany hiaro ny tokony anana ny solombavam-bahoaka ny fitaovana no antony voizana an'izany fa hoentina kosa nadiovana n'le fomba fijery sy le toetsaina rehefa miresaka n'lay androm-panjakana ny androm-panjakana no mahasarotiny eto fa tsy ny fikatsahana na fanoanana ny hevitra hoe ahoana ny azahoany ny androm-panjakana fitaovana hoentina ny solombavam-bahoaka miasa fa le androm-panjakana kosa mahasarotiny raha ohatra ka apetraka ny anatina fanarabiana noho ny fiarovana ny tombontsoan'ny tena eo manko ny zavatra anankiray manahirana ao anatin'ilay tao hoe fifandraisan'le samy androm-panjakana misy androm-panjakana mpanao lalàna misy androm-panjakana mpitsara ary misy androm-panjakana mpanatanteraka mazana dia androm-panjakana mpanatanteraka no mifandona amin'ny androm-panjakana mpanao lalàna ary rehefa voatohitohina ny tombontso manokany ny aninivo ny fahefana mpanatanteraka dia mitady ny argument rehetrarehetra anaratsiana n'lay endrika lay anteny-meram-pirenena avy amin'ny alalan'ny fikaroana tombontso manokana ka asongadina amin'izany ny fahantrany ny vahoaka eo zany no mahatonga atsika hitondra fanazavana misimisy ao anatin'lay fandehandrarana zao ny zavatra mitranga ny faraparan'ny herinandro teo ny fivorina zay natao ary nangatahany teo anivon'ny mpikambana teo anivony anteny-meram-pirenena ny sy ny fivorina manokana hijerena ny tranga misy eo anivony anteny-meram-pirenena am'izao fotoan'izao rehefa misy ny fangatahana ohatr'izay dia mitoy any amin'ny resaka fivorina awiklo ny fivoriny ny solombavam-bahoaka ny voalohan'ny herinandro dia nisy zay fivorina awiklo zay ny resahana n'lay olan'ny solombavam-bahoaka inona moa ny olan'ny solombavam-bahoaka amin'izao fotoan'izao ny olan'ny solombavam-bahoaka dia tsotra raha ohatra ka mandeha tsika manao ny fandaniana ny tetibolam-panjakana dia faharitana ao anatin'izany tetibolo zany ny anjarany androm-panjakana tsirairay na eo anivon'ny gouvernemanta na eo anivon'ny fiadidinan'ny republika na eo anivon'ny anteny-meran-doolona na eo anivon'ny fitsaranavo malalam-panorenana ny eny anivon'ny CFM ny eny anivon'ny départementa ministérialy tsirairay dia voaresaka ao anatin'ny tetibola ary anjarana ny solombavam-bahoaka no mandany an'izany vitany adidin'ny solombavam-bahoaka vitany adidin'ny loolona amin'ny fandaniana ny reny tetibola reny na ny tetibola lasitra zany na ny tetibola nasepantsina fa rehefa eo amin'ny fanatanterahana azy dia tsy anjarany solombavam-bahoaka ntsony ny manatanteraka fa ny manara-maso ny fanatanterahana sisa no anjarandraikitry ny solombavam-bahoaka hoe nanapaka zahay fa misy lela vola ohatran'izao na sorabola ohatran'izao makato amin'ity département ity manahoana ny fampiarana zay satria reto avy a no zavatra tokony atao miainga avy amin'izany a sorabola nomena n'ilay départementa ministérialy zany ny zava-misy rehefa miatra ny fampiarana n'lay tetibolam-panjakana na sy-panitsina dia atairana ny an'lay androm-panjakana mpanao lalàna atao hoe anteny meram-pirenena satria nandringa ny fomba fandoavana ny karama na ny tampikarama zay tokony hoaniny lay mpiaramiasa amin'ilay solombavam-bahoaka eo ihany koa ny eo amin'ny famatsina solika hoentin'lay solombavam-bahoaka manao ny déplacement itsika am'izao fotoan'izao ao anatin'ny vanimpotoana ny fivorina ara-potoana faharoa eo anivony anteny meram-pirenena da metraka baraingo ary lay solombavam-bahoaka ny andry nandeha ny andro nandeha ny herinandro tsy mahazo valy ny mahafapo farany dia ny roso amin'ny hoe andao tsika anao fivorina mba hahafahana mahazo fanampy-panazavana mikasika an'izany ny fanampy-panazavana ny takarina eto zany de hoe inona ny antony mahatonga an'izany rehetrarehetra zany ary rehefa nandeha ny fanazavana de teo zany nanomboka nahitana fa hoe tsy hijanona eo amin'ilay tsy fahafahana nahazo ny karamany re mpiaramiasa amin'ny solombavam-bahoaka na ny fahabangany ny fanomezana solika fotsiny hany io fa na ny karama volana novambra aza
dia manjavona atairana ny an'le solombamboaka zany rehefa fanazavana ohatr' zany a no azo avy amin'ny tompona ndraikitra satria manontany an'le tompona ndraikitra mpikirakirana zany a eo anivony anteny mera-pirenena zay no niteraka n'lay hevitra hoe aleo manao fivoriana tsy azony be sy ny maro atrehan'andre mandeha omaly zany a mba ahafahana manazava misimisy kokoa hoe inona ny tokony atao tsy afaka iresaka aminareo fizotran'ny adihevitra hoe ohatrany ahoana fandehan'ny adihevitra atao a fa lay votoatiny lay niteraka n'lay izy fotsiny zay omeko anareo zay hoe inona ny antony tonga n'le fivoriana tsy ara-potoana fa ny adihevitra dia tonga am'le teneniko hoe misy zavatra rarany lalàna ihany ny firesahana azy satria ny fivoriana rehefa tsy azony be sy ny maro atrehana de tsy azo avoaka amin'ny fampitambo avao zany ka ny fizotran'ny adihevitra atao de tsy afaka iresaka an'izay anareo a fa ny conclusion kosa ny zavatra zay nivoaka ivelan'lay fivoriana sy le adihevitra tao zay no resahako anareo ary zay no anitsiko an'lay fampitambo avao a teny anivon'lay tambajotra tsy erasera satria zay ny antony tena iresahana azy hoe eto dia lay imageny lay atao hoe anteny mera-pirenena zay no arovantsika zany ao anatin'le izy ny zavatra nivoaka taty ivelany zany de hoe nisy tokoa ny fanangonana n'le soni ary izany fanangonana soni zany a dia alefa any amin'ny prime ministre lehibe an'ny gouvernemanta zay zany le fipetraky le izy fa tao anatin'io de tsy nisy firesahana mihitsy hoe handao hanao fitsipahapitokisana ny prime ministre lehibe ny gouvernemanta amin'ny alatsinainy tsisy an'izany tao zany ahitsitsika zany zay zavatra zay hoe lay fanaovana zavatra ohatr' zany a no manimba ny imaziny lay anteny mera-pirenena fa mazava le izy hoe inona ny tiana tongavana ao anatin'ny famohana zavatra ohatran'zany ny tiana tongavana anatin'ny famohana zavatra ohatr' zany de hoe endrikendrena lay androm-panjakana zany hoe le anteny mera-pirenena mieritreritra ny analan'le prime ministre lehibe ny gouvernemanta avy amin'ny alalana fitsipahapitokisana aleo a mba zavatra marina aloha no avoaka fa tsy le zavatra tsy nisy tao anatin'le fanapa-kevitra ny vohitra tao anatin'ny huiclos ny huiclos dia nanomboka tamin'ny folo teo eo ary nitolakandro mihitsy voatapitra zany hoe tena adihevitra be zany no nataon'le solombamboaka inona no tokony ho atao manodidina an'izay fototsy ny olana zay dia ny zavatra tapaka ilay solombamboaka zany a de hoe ndaotsika anao taratasy nakany amin'ny prime ministre lehibe ny gouvernemanta de zay taratasy zay soniavin'lay solombamboaka zay zany le hoe fanangonatsiny hoe io taratasy io de soniaviny zay solombamboaka niatrika an'le fivoriana ary isan'zany a ny teo anivon'ny bromaritra nanao soni ny fampandehanana an'le fampitana an'le taratasy kosa dia ny filohany anteny mera-pirenena zany hoe ny raisan'lay solombamboaka zany le izy fa ny fanaovatsy izy anomboka teo amin'ny bromaritra ny toy tamin'ireo solombamboaka tsotra zahay nanatrika an'le fivoriana tao ariny zay adihevitra sy fandraisen-dahatra zay tao anatin'lay fivoriana tsy azony be sy ny maro atrehana etiko itenenina amitsika tsisy resaka katikatra zao zany fa manao fivoriana huiclos le solombamboaka zay le izy ary le izy fa efana omeny ny lalàna ny fafahany ny solombamboaka manao fivoriana tsy azony be sy ny maro atrehana noho izany ampiasainy le solombamboaka zay rehefa misy ny ilana azy fa tsy hoe rehefa manao fivoriana tsy azony be sy ny maro atrehana lay anteny mera-pirenena katikatra zay anao fitsipahapitokisana zay lay finiavana zany a mandoto ny endriky lay anteny mera-pirenena de finiavana hanapepona hoe inona koa moa zany zay mba ataon'le solombamboaka anao an'izao ndray re hoe izao ndray retsy za moa de miteny foana ary mampita tsy tapaka an'izany a ho amin'ny mpitondra fanjakana am'izao fotoana zao hoe tsy hainareo nge ho amin'ny mampiasa ny teteny mera-pirenena ty zay le zavatra tsy hainy le fitondram-panjakana zany androm-panjakana mpanao lalàna zany a de tokony apetraka ao amin'ny toerany ny zavatra misy nefa de zao ny fitondram-panjakana misy am'izao fotoana zao no tsy mametraka ny solombamboaka amin'ny toerany tsy mametraka an'le androm-panjakana mihitsy amin'ny toerany jereo nge raha ijeritsika tamin'ny fitondram-panjakana tany aloha ny fandimby mazava tsara mihitsy a hoe laharana fahafiry amin'ny arifenitra ny solombavambahoaka ny fametrahanao an'izay de mametraka n'lay androm-panjakana mpanao lalàna amin'ny toerana sahaza azy
fa etitsika zany de mametraka an'izay hoe mba jerenareo ne ny laharany arifenitra an'izany solombamboaka zany am'izao fanjakana zao fa tsy mipetraka amin'ny toerana fa nisy ny fitondram-panjakana zay nahaina metraka hoe nisy solombamboaka ny androm-panjakana mpanao lalàna ny anteny-meran-dolona dia eto ny laharam-boninahitra misy azy amin'ny arifenitra misy rehefa mieno kabary ianao ny pikabary amin'ny solotena-panjakana na olom-boafidy na ny tsy haiko filohana fikambanana na ohatran'izany dia mametraka ny solombambahoaka amin'ny toerana izay everiny fa sahaza azy rehefa mandray fitenena izy fa misy de tena manao fanahinina mametraka anao any amin'ny laharam-boninahitra tsy araky ny tokony ho izy ao anatin'ny fandraisam-pitenenana fa ny any apetrako zany de hoe ny fitondram-panjakana misy am'izao fotoan'izao mihitsy ny tokony mametraka hoe ho annay mpitondra am'izao fotoan'izao a dia ohatrohatr' zao a ny considération apetraka ay am'izany atao hoe androm-panjakana mpanao lalàna zany io tsy ny loko politika any a tsy hoe tim na GPR na IRD fa mitovy daholo le solombamboaka samy androm-panjakana mpanao lalàna io ary am'izay mahandrom-panjakana mpanao lalàna zay a de anjaranao le mitondra zany satria ny fahefanam-panatanteraka no mamoaka an'iny filaharan'iny de ianao mpitondra zany no mametra hoe ohatra zao a no andaratsika ny arifenitra mety kely ny fieritreretana mpitondra fanjakana am'izao fotoan'izao an'izany zavatra teneniko zany fa nylanjan'izany ho an'ny olom-boafidy dritra fa ny avy eo aminy a zava-dehibe na ny tsy avy eo aminy ary fa ny tsy firarahinany zany a de atsapany lay solombamboaka tsy kelikely hoe ohatry ny ahoana moa zany a ny toerana homena an'izany solombamboaka zany a eto amin'ny firenena misy minisitra rehefa tonga eo amin'ny anteny-meram-pirenena dia mametraka mihitsy an'izany hoe izahay dia manaja anareo solombamboaka zay dia mametraka anareo amin'ny toerana misy anareo fa misy tsy miasa saina am'izany misy tsy miasa saina am'izany ary zay lay ataotsika hoe fa samy hafany lay mpikambana anatin'ny gouvernement zay no tsy mahatonga an'le izy a ho iray fijery zareo hijery hoe apetrakytsika hay zany mpanao lalàna eto amintsika zany ohatry ny ahoana mifanajantsika an'izany ohatry ny ahoana ny anjara toerana omentsika an'izany rehefa maivaninao io de le lalàna mife eto amin'ny tanyrazanao mihitsy koa zany ny amaivaninao nefa ianao miteny tsika tanytan-dalàna nefa le fahefana mpanao lalàna ara amaivaninao ny olona tokony anara-maso an'le fahefana mpanatanteraka ezany le fahefana mpanatanteraka tsy anana fahefana eo amboniny eto tsy hoe miaro be fahatany na iza mpikambana ao anaty ny anteny meram-pirenena mety hoe anao fadisoana tsy zay akory ny zavatra tiana apetraka ka hoe ho lasa tsy maty manota tsia fa considération zany teresantsika zany hoe ohatry ny ahoana tokoa moa zany tokony anjara toerana sahaza sy misy an'izany fahefana mpanao lalàna zany mba hahatonga n'lay firenentsika hoe ho tanytan-dalàna tokoa raha ohatra ka ny androm-panjakana mpanao lalàna no tsy metsika ny asina sahaza azy toizako lavidavitra kokoa la izy rehefa matsapa ary zany le solombamboaka hoe eny anivo ny fahefana mpanatanteraka misy manao tsinitsina satria efa nanapaka ne solombamboaka tao anatiny tetibolam-panjakany hoe ity ary le tetibola efinareo no nijery an'io a tsy tokony ho ahita zany ny solombamboaka hoe isy olana tsony io raha pisy raha fakapitsy satria efa nylaniny ny zavatra iny de antsara n'le fahefana mpanatanteraka manatanteraka an'izany zay le miteraka n'lay fahagagana ao anatin'izy hoe fa maninona no ohatr' zay ny fipetrany de eto zany tsika de miresaka hoe rehefa zany a dia mahatsapa le solombamboaka hoe misy tompona andraikitra vitsivitsy ao anaty le fahefana mpanatanteraka manao atsirambina ny asany ary zay no miteraka n'le fanangonatsony hoe matoa zany zany resaka karama zany no tsy tonga ary matoa zany resaka karama zany mety tsy ho azo dia ny ministerany fitantanam-bola no tsy manao ny asany araky ny tokony izy de ny fahitany solombamboaka azy zany de mazava hoe raha maharisarisa le mpiara-miasa aminao andre matoa prime ministre
de ny fanireny solomamboka zany a soloy le izy zay eritreritry le solomamboka zay zany a no nalefa any am'le premier ministre le ben gouvernement te monsieur le premier ministre zay dia mahita fa manao tsy rambona ny asany ilay ministry ny fitantanam-bola matoa misy tranga ohatr' zao ka everinay fa tsy tsara ny mbola hitazomana n'zany tompona ndraikitra zany eo amin'ny toerana misy azy fa ianao moa ny nanendry azy dia any aminao ny taratasy no alefa de ianao matsapa ny andraikitra tokony ho raisiny raha vakitsika amin'ny resaka ara-politika zay zavatra zay dia mampatsiahy ny tantaranisy tamin'ny 7 satria ohatr' zany ihany ny zavatra nisy tamin'ny 7 fanairana ny tompona ndraikitra hoe reto ministra reto a manao atsirambona ny asany ka aoka re ho anareo zay tompona ndraikitra nanendry an'zany ministra zany a mba handraisy fepetra ireo ministra reo a mba hampandeha n'le raharaha fa ny fanamavanana an'izay ny tsy nazahoana ny valin'zay a de nefara tamin'ny fialany le fitondram-panjakana tamin'izany fotoana zany inona ny tiako tenenina rehefa misy dingana ohatran'izay mazana dia raisin'lay olona andefasana n'lay afatra ala légère le zavatra mitranga amevaniny matetika nefa eto le olona zay manoratra dia olom-boafidy solotena-mbahoaka ao anatina androm-panjakana no miteny any am'le premier ministre le ben gouvernement zany hoe maharisarisa ty ekipanao anankiray tya soloe ekipa doro ka aleo iova mba hahafahana manao sy mandefa ny raharam-pirenena araka ny tokony izy zany zavatra zany zany a lay atao famazana ao a mampatsiahany tamin'ny 7 rehefa alefanao ny zavatra zay dia antso anefitra fa izao dingana reny ary zay le mahatonga na mampatsiahany lay fitondram-panjakana hoe tsy hainareo no mampiasa n'le anteny mera-pirenena fa raha ny anteny mera-pirenena no manaitra ohatr' zany avy amin'ny alalan'lay olom-boafidy dia efa lasa avo be zay ny maripana efa misy zavatra tsy milamina zay eto amin'ny tany sy ny fanjakana fa tokony mandinika tsara lay fahefanam-panatateraka ao anatin'izany hoe inona tokoa ny fototry ny olana inona no miteraka an'izany ary mandray an'le izy hoe inona no fomba fahitany lay antenimera azy de ahoana vahaolana eritreretiny satria ny ataoko hoe fanamavanana an'izay de tafiditra mbola ao anatin'lay zavatra resahako foana hoe tsy fahaizana mampiasa anio antenimera-pirenena io aza dinoana fa androm-panjakana manana ny fahefana omeny lalàna azy enjana be zany antenimera-pirenena zany eto zany ny zavatra resana de tsy hoe fampitahorana fa fampieritrretana fa raha sanatria tonga any amin'ny atao hoe tsy azo anoarana lay antenimera-pirenena dia manana fahefana mampiato ny fahefana mpanatateraka amin'ny asany manana an'izany izy ary lalam-pandrenana manome an'izany eto zany le tiatsika tenenina de hoe le fanajana n'lay androm-panjakana mihitsy amin'ny mahandrom-panjakana azy ary fanarahana nyrijateny voasoratra ny lalam-pandrenana mahakasika n'lay androm-panjakana zay no hitatsika hoe olana ary maratsy endrika an'io androm-panjakana io satria le fahefana mpanatateraka dia minimikipy manoloana ny zavatra voasoratra ao anatin'ny lalam-pandrenana momba ny atao hoe anteny mera-pirenena sy ny solombavam-bahoaka tsy nyriko tsara ny fahefana mpanatateraka de minimikipy manoloana ny voasoratra ao anatin'ny lalam-pandrenana mahakasika ny anteny mera-pirenena sy ny atao hoe solombavam-bahoaka fa raha ohatra ka manaja fotsiny tsy mila manao mihoatry ny mety a hoe satria zay moa zany nanomezana tsiny ny premier ministre Francis Caravony tamin'ny fotoanandro nanao ny ohatra mety amin'ilay atao hoe fanomezana lanja ny anteny mera-pirenena fa tsy voatery anao mihoatra ny mety ianao fa raha ao anatin'ny fanajana fotsiny ny rizateny sy zay voasoratra ao anatin'ny lalam-pandrenana dia efa mirindra ny fifandraisana eo anivon'ny androm-panjakana tamin'ny tetezamita nisy an'izay départementa ministériel zay hoe ministera misahana ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana
tena zay fotsiny le ministera ekena fa hoe natao endrika izarana toerana izy fa na izana zany nanana ny lanjany sy ny anjara asany lehibe zany ministera zany tamin'ny fotoanandro lay fifandraisana amin'ny androm-panjakana fa tsy hitanao taratra zany rafitra zany am'izao fotoan'izao hoe inona tokoa moa zany ny adidy sy andraikitra tokony sahaniny sampandrara mampifandray ny androm-panjakana ohatrany ahoana lay fifandraisana le androm-panjakana mirindra araka ny tokony ho izy ve fa zavatra misy atreto dia ny fahefanam-panatateraka tsy mety hanaiky sy anaraka ny voasoratra ny lampandrenana mikasika ny atao hoe androm-panjakana mpanao lalàna ary isan'ny zavatra anankiray mampimemenina ny solombavambahoaka io indrisy moa fa somary mampalahelo any fa ao anatiny atao hoe contexte politika ny isiny nylay solombavambahoaka dia misy ny voafidy avy amin'ny antoko mitondra zay mahatonga n'lay ataontsika hoe solombavambahoaka somary sadaikitra noho izay ligne ara-politika zay fa na zany naty zany aza na dia ao anatiny atao hoe antoko mitondra reo solombavambahoaka reo dia mahatsapa an'izay ataontsika hoe faharisarisany ny fifandraisana eo amin'ny samy androm-panjakana zay ny solombavambahoaka rehefa misy tompona andraikitra olom-boatendry manao fitsidiana any amin'ny faritra na alany andray solombavambahoaka reny a dia tsy raisiny reny adidy ny mampafantatra kory an'lay fitsidiana zay ataony eto tsisy mitomany hoe ho présent ao anatin'lay fitsidiana ataon'lay ministra fa le mba fanomezana lanja hoe eto amin'ity toerana ty dia misy antanatohatra misy ny olom-boatendry ary misy ny olom-boafidy na de fampafantarana fotsiny ary hoe mampafantatra fa ny tompona andraikitra ohatr'izao a dia andalo eto amin'ity distrika misy anao ty fa tsy misy zany na ministra io na secrétaire général io na gouverneur io namany tsy misy ao anatin'lay toerana zay anaovan'ny fitsidiana ilay olom-boafidy teo amin'ny toerana mazana aza mbola misy mahana fasahina mihoatra noho izany le olom-boafidy tany amin'ny toerana hafa indray no entiny miaraka aminy eo ary mahafantatra n'le fandeha le programme ahoana moa ny tsy afrustre n'lay olom-boafidy ao anatin'izany zay le tiatsika petraka hoe misy zavatra ohatr' zany manahirana ao anatin'lay izy ka materaka n'lay zavatra apetrakatsika zay hoe ilay fametrahana n'lay androm-panjakana amin'ny toerana saza azy dia mazana ny fahefanam-panatateraka no tsy manaiky an'io etsakilan'izay a ny raha tsika nahita tamin'ny tambajotra-tserasera omaly nisy famaliana tsoratra tao anatina gropy anankiray teo amina olom-boatendry sy olom-boafidy le olom-boafidy eto dia solombavambahoaka voafidy tany amin'ny distrika Nikongo na manahoana ataontsika hoe tanjaky ny fahefana eo amin'ny olom-boatendry na de hoe miara misaika amin'le filoha mihitsy ary lay olom-boatendry dia lako tsiny fa dia tsy manome alalana azy zany anao teny tafa oatra amina olom-boafidina vahoaka tao anatina distrika anankiray raha ohatra ka mahatsiaro tena ho matanjaka ny olom-boatendry de mirotsaha ho fidina ary mifanana am'le olona zay fotsifotsianao mihitsy jerena hoe lany ve anao ao anatin'iny distrika an'iny rana mirotsaka any amin'iny toerana iny mihitsy de am'izay fotoan'zay izy ary refesinao misakany refesinao milavany fa hatreto de olom-boatendry io solombavambahoaka io eto zany de fiarovana le androm-panjakana no resantsika an'izay hoe mialatsiny am'le olom-boatendry fa manohina ny foniny ny atao hoe olom-boafidy mivondrina ao anatin'le androm-panjakana ny famotsifotsiana n'lay solombavambahoaka ary tsy vitany hoe solombavambahoaka fa filoha lefitsy ny ateny miara-pirenena ny ahy zany eto ny tiako apetraka de ity tao anatin'lay fehezanteny a dia nahita hoe sao dia ho voatsoka tsy ho filoha lefitsy ny ateny miara-pirenena eo voagaga miala tsiny am'lay olona zay nanoratra
fa tsy anao na filoha lefitry ny anteny mera-pirenena io fa matoa io lasa filoha lefitry ny anteny mera-pirenena dia zahay solombavam-bahoaka tamin'izany fotoan'izany isa 970 noho ny anao fifidianana fa raha ianao na lasa azy filoha lefitry ny anteny mera-pirenena dia izy ianao hoe soloko ianao na tamin'izany fotoan'izany tendrenao izy tamina lalana décret ho lasa filoha lefitra teo fa ny filoha lefitra dia fifidianana tompoko no mafiloha lefitra azy ary etiko itenenana hoe tsy noho izay teny atao zay no mafiloha lefitra ny teny mera-pirenena no anaky ny sombamboaka anankiray fa mbola misy fampelezan-kevitra ao mbola misy fanolorana ao mbola misy ady-hevitra sy fandresen-dahatra ao ny mametraka bromaharitsy ny teny mera-pirenena raha lazaina fa amin'ny 7 ny fivoriana iny nanomboka any amin'ny 3 tolakandro mbola ady-hevitra mbola tsy nisy fifidianana nandiny noho ninona noho ile atao hoe lanjan'izay toeran'izay ary ady-hevitra eo amin'ny samy solombavam-bahoaka noho ny atanan'izany ary tsy vita ndray andro etiko itenenana fa tsy mora le fandresy lahatra ao anatin'ilay teny mera-pirenena ary vato no narotsaka na filoha lefitra ny teny mera-pirenena ny solombavam-bahoaka anankiray nisy solombavam-bahoaka ny fidy eo zany raha ohatra ka isan'le ny fidy le olona miteny dia d'accord hoe voalatsy ho filoha lefitra ny teny mera-pirenena ao voagaga satria izy isan'le nandrotsa-bato tao fa raha tsy nandrotsa-bato tao ianao dia everina fa fanalambaraka n'ilay androm-panjakana ny zavatra oatra zany satria ohatrany hoe baiko midina zany mafiloha lefitra ny teny mera-pirenena solombavam-bahoaka anankiray fa tsy fifidianana zay nataonay samy solombavam-bahoaka alatsiny fa fifidianana nataonay tao ary reo kandida rehetra reo dia nanao fampelezan-kevitra misy ny mpanolotra raha ny teo anivon'ny bromaharitra ho an'ny taty amin'ny solombavam-bahoaka ny RD dia tadidiko tsara fa ny honorable Marie Thérèse no nanolotra an'ireo kandida rehetrarehetra ary reo kandida reo dia samy miteny nanao ny fampelezan-kevitra napafantatra azy ary nandresy lahatra ny solombavam-bahoaka ary ny antso hoe fidionareo ah fa raha ny laviny solombavam-bahoaka zany tsy lany teo izy no izany vato ny solombavam-bahoaka no malany azy ho filoha lefitra ny fidina ny olona lasa filoha lefitra fa tsy nitendrena tompoko oka hiavaka tsara l izy ary tsy fahefanam-panatanteraka no nanendry azy fa zay fahefanam-panalana mpanao-lana no ny fidy azy eo am'izany toeran'izany noho izany a fa nimbazimbana n'lay fandatsam-bato zay nataonay ny filazana fa hoe sorana tsy ho filefitra ny teny mera-pirenena ao voagaga eto azy zany de mametraka mbola averiko foana n'le teniko hoe tsy hainareo ny mampiasa an'io ny teny mera-pirenena io ary sao alay-panandra iandro any apetrako de n'zao mihitsy ty teniko ty solombavam-bahoaka eto no miresaka sao de alay-panandra iandro any fa ny filohany anteny mera-pirenena de no fidinay solombavam-bahoaka 970 présent ary tsisy nitsipaka na iray aza isan'ny atao hoe filohana teny mera-pirenena lany zato isan-jato tao anatiny teny mera-pirenena vitsy nazo an'izany a indrindra fa taty am'vanimpotoana fa nisiny ny atao hoe fahalalana eo fanehonkevitra sy ny fahalalana eo fanaovana politika ka nisiny tsy fitovipijery amin'ny mpandrafitra ny atao hoe androm-panjakana mpanao lalàna satria loko maro samihafa ny ao anatiny nazahoana kandida anankiray ho filohany teny mera-pirenena zato isan-jato enjany zany a ka sao a de hoe ho alay-panahy de hanao fiteny ohatran'izay koa hoe ho esorina tsy ho filohany anteny mera-pirenena eto a de mba manipy ny andro anaovanareo an'izay ny tena makinareo ady amin'io androm-panjakana mpanao lalàna ny andro anaovanareo an'izay no amakinareo ady amin'io androm-panjakana mpanao lalàna satria zay zavatra zay le resantsika hoe tafahoatra lay tsy fanekeny ny any anivony ny fahefanam-panatanteraka
indrina fa ny olom-boatendry hanaiky an'izay hasin'ilay androm-panjakana zay raha ohatra ka nisy fahadisoana nataony ny sombavamboaka anankiray tsy aro be fatany azy zay za dia lany tamin'ny atokotiko Madagasikara lay sombavamboaka zay iaran'ilay teny marary nataonareo dia lany tamin'ny loki IRD na dia lazainareo ary moa fa hoe lasa time izy raha ohatra ka matsapa an'izany angenareo misy procédure azo atao fa tsy mifamotsy fotsina n'ilay sombavamboaka toy ny famingaviganana n'ilay androm-panjakana ny fandraisana azy ny filazanao an'io sombavamboaka io fa time izy amina zavatra tsisy proof ary ny fanonana n'ilay anaran'ilay antoko amina fanosorapotaka sombavamboaka IRD dia tsy ekeny ny saina koa zany oka tsy hanao affirmation gratuite fa raha manana proof dia asehoy dia andraisy fepetra voafaritry ny lalàna lay sombavamboaka raha misy zany proof zany fa tsy nieritreritra eny ambony kanape nosoratany tanana dia mivoaka hitany be sy ny maro am'izao fotoana manana ny ajany sy ny laharam-boninahiny zany atao hoe sombavamboaka zany ny mahatonga azy ho matanjaka dia tsy ny asa zay nataony sy ny safidiny teo amin'ny fiainany fa ilay vahoaka nametraka fitokisana aminy tao anatin'ny distrika misy azy mety ho mpitarika sarety izy na mpanefy vy na mety ho mpivarotra mofo topaina na mety ho mpanao glasy tsy fantatro na mpanao volo mety ho dokotera mety ho mpanamory fiaramanidina mety ho mpampianatra no lasa solomavambahoaka fa tsy ny asan'iny no isokajina ho azy rehefa lasa solomavambahoaka izy fa lay safidiny le vahoaka napetraka taminy na inona qualité ny tany amin'nisy azy tany amin'ny asany asa mandrarany andavanandro amin'ny fotoana matafiditra azy ao anatin'ny anteny meram-pirenena io a mandritry ny 5 taona dia solomavambahoaka izy ary solomavamboaka ny Madagasikara zay ny laharam-boninahiny na manahoana na manahoana ao amin'io anteny meram-pirenena io zao misy adjudant chef lasa solomavamboaka taloha tao efa nisy sergent lasa solomavamboaka fa rehefa mijoro io manoloana mpitandro filamiana anankiray mety ambony grade noho izy fa tsy le grade na adjudant chef tsony ny hitanao eo fa le grade na solomavamboaka manao samboady iny amin'ny andro anankiray misy lanonana ofisialy no fipetraky ny sainy iny eny antsorina manao salueni anao na colonel raha milaharam-boninahitra mpitandro filaminana azy de izy ny tokony anao salu anao fa rehefa mipetraka ao anatin'ny atao hoe anteny meram-pirenena izy dia le laharam-boninahitra masolomavamboaka azy no mitondra mialatsina fa leo mba hifanaja amin'ny toerana misy azy tsy zavatra zay izy tomako ny sainy ny any anivo ny fahifanam-panatanteraka rehetra hoe tafa oatra loatra ny ataony ny olom-boatendry sasatsasany za tsy miteny hoe nareo olom-boatendry rehetra ny fanaovana an'izay kosa aloha de tsy rariny fa ny olom-boatendry sasatsasany kosa dia efa manakaiky ny atao hoe famingavingana ny zavatra zay entiny sy ny ny heviny mahakasika olom-boafidy eo anivona androm-panjakana ohatran'izao raha za manokana aloha dia tehiteny mihitsy amin'ilay solomavambahoaka hoe tsara fo ianao ary manaja tena feno fandeferana manoloana ny fitenena ohatran'ireny fa raha olona mararirary fo ary tsy mazaka sy tsy hay toinona mety efa mivadika fitoriana ny zavatra ohatran'izany fa amin'ny fanaovana politika moa ny mpanao politika dia manana an'izay atao hoe fahaizana manindry fo izay noho ny fisiny atao hoe fanetretena
dia tsy taitaitra na dia atao hoe manana ny rariny aza dia miezaka ho mandefitra saingy kosa no ilay atao hoe androm-panjakana zay isan'ny androm-panjakana lehibe eto amin'ny tany sy ny firenena dia sarotra ny angina mahita ny zavatra ohatran'ireny hoe olona nyrofona teny ampafy mampalahelo zany miainga avy amina tompona andraikitra anankiray a miara-miasa amin'ny filoha faratampony eto amin'ny firenena no mamoaka fitenenana ohatra izany fiteny feno fihediny edenana sy fizahozahoana aretintsika dia manamarina hoe normalina ihany raha neo hevitra ny filoha nasionaly ny antoka MMM hoe zay kosa dia tsy nifidy olom-boatendry zay feno fisekosekoana fa androany le izy dia hita tarina tonga aty amina androm-panjakana mpanao lalàna zay isan'ny atao hoe hanara-maso ny fahefana mpanatateraka sione ny androm-panjakana anytokana afaka manara-maso ny fahefana mpanatateraka omeny lalàna an'izany hoe ny asanareo dia manara-maso ny fahefana mpanatateraka lalam-panorenany zany le fahefana mpanatateraka ho arahanao maso no mamingavinga anao ary mametraka anao ho tony tsy misy lanja raha jerena ny fototry zany zavatra zany sy ny fototry ny olana tamin'izany dia tsy fitovipijery amin'ny atao hoe olana ifotony ny solombavam-bahoaka dia olona lany ao anatina distrika mahalala ny olana ifotony ny olona zay mamotsifotsy an'le solombavam-bahoaka eto a na ny tantara ny distrika io ary tsy fantany fa dia makampahana izy manenjika sy manakiana an'lay solombavam-bahoaka lany tao anatin'le distrika zay mahalala ny madilana ho tetenina ao anatin'izany distrika an'izany mahalala hoe inona ny zava-misy ao anatiny aina ny mponina isan'andro manahoana ny rafi-piaramonina misy azy sy ny firafitra zany ny tantaran'izany ara-kolotsaina ara-moraly ara-pombo amin'ny lafiny rehetra ny olona tsy mbola nametraka ny tongony tany no mandrefy an'ilay solombavam-bahoaka de hoy zay hoe raha izany zavatra zany no jerena de hoy zay mbola tsy hainareo indray ny mampiasa n'le ateny miram-pirenena satria le solombavam-bahoaka ane maso n'le fahefana-panatateraka raha ka hevitra aza le fahefana-panatateraka tokony le solombavam-bahoaka no akana n'zany hevitra zany hoe ahoana ny atao momba nyity fa rehefa tsy mitovy hevitra aminao ve le solombavam-bahoaka androany nefa izy lany tao am'le distrika mahafantatra ny olana ifotony iainanao dia amvanina ohatra ny volomborona fa raha ozy ary le solombavam-bahoaka am'le tsy fahaizanareo mampiasa an'le izy ihany ito teneniko ty ary raha ozy ary le solombavam-bahoaka hoe malahelo ary zahay fa vingavingainareo loatra ny solombavam-bahoaka namanay ka noho izany dia iraina zahay hifanoana aminy na inona firehakevitra fa nitapa-kevitra eto de hoe isika rehetra ao arinany ty solombavam-bahoaka fotsifotsiny ny olom-boatendry ty io lalàna mikasika an'io faritra fa 3 ingy andalo ao anivony anteny miara-pirenena andalo ao anivony anteny miara-pirenena ka raha ny ray ina le solombavam-bahoaka rehetra hoe ao arinanao zay honorable de mino ve tsika fa iny olona namotsy fotsy azy iny avita anery an'le solombavam-bahoaka hoe zay tsy manaraka ny eritreditro dia hoe soroko tsy solombavam-bahoaka fa tsy maintsy laninareo ty tolo-dalàny ty zay milaza ny fisiny ny faritra fa 3
nefa zay ny antony niteraka an'ilay ataotsika hoe fanafotsifotsiana le solombaboaka ka raha nyrahina solombaboaka oke ary ao arinanao zay tsy mipasy io de avitany reny zany ve tsinoko zay ny ataoko hoe mijere lavitra ihany aza mijeriny eo ambany maso so de adininy fa mbola andalo ao anivony ateny meram-pirenena io lalàna io adininy ary zay zavatra zay lay apetrakitsika ao anatin'le izy hoe mila fahaizana nge ny mampiasa n'le androm-panjakana tsy chantage zany fa etoko itenenina fotsiny hoe le fifandraisana eo am'le samy androm-panjakana le fifandraisan'lay samy androm-panjakana no iresako an'izay resaka lazaiko zay hoe adinona nga fa mbola maro ny zavatra mandalo eo anivon'lay tao hoe anteny meram-pirenena avy any am'le fahefana mpanatateraka ka raha mitoyny ohatr' zao manahirana betsaka ange zay efa nilaza sy nametraka ny tanjany teto amin'ny firenena zay hoe tsy refesy mandidy anazy ny fahefana fa misy teny gasy malaza tsara de ny hoe singambolo mandavo vositra ny singambolo mandavo ny vositra rehefa tonga ny mpatsaray tsompivavina ary manahirana zany zavatra zany satria ny fahanginany ny olona anankiray tsy midika eo fahalemena ny fijoron'ny olona anankiray dia iveriny fa misy rariny ho azy ao matoa izy tsy miemotra amin'ny zavatra zay nijorony eto dia misitona tsara ny sainy ny filohan'ny repoblika ataoko nde manokana any aminao monsieur le président ny toyny zao zavatra resahako zao hoe allô monsieur le président allô raha mijoro io solombaboaka io ka tsy miemotra na inona mety ho antony amin'ny mazanak'io faharitra io anazy minoana ianao monsieur le président fa ny tany rehetra eto Madagasikara de manana ny asiny daholo ka raha mijoro io amin'ny mazanaky ny faritra anazy na olom-bo fidy anazy ny fidiny le tao am'le district mitondra ny teniny ka raha mijoro tsy miemotra izy ary tena matoky fa rariny sy hitsiny ny itsanganany de za miteny aminao monsieur le président fa ho resinareo resiny solombaboaka inareo mety andray fanapa-kevitry nareo hoe ataotsika zay eritreretinareo mihitsy hoe anao an'zao zay anao an'zao oke za de mampirisika mihitsy hoe raiso daholo zay fanapa-kevitra fantatrareo fa mety amin'ny sainareo ataovy mihitsy fa za eto de mampatsiahy fotsiny hoe raha mijoro amin'ny rariny fantany fa marina ao am'le distrika misy anazy io solombaboaka io amin'ny fahafantarany zotra-piaramonina ny fomba mampanao sy ny retrarehetra mikasika ny distrika misy anazy zay ny jorony miatrika anareo de ho resinareo manany ny asiny daholo ny tany rehetra eto Madagasikara monsieur le président fa tsy aresy an'io nareo raha rary ny jorony ary momba n'le toerana zay nalany azy tsy aresy an'io nareo atsipoko zay fitenenana zay eritreretana tsara aloha hoe dinio ambony dinio ambany fa raha tsy miemotra ho io raha manana fisalasalany monsieur le président miemotra sy tomboko tsara mihitsy sainao raha manana fisalasalany io solombaboaka io amin'ny zavatra zay jorony de miemotra io rehefa misy pression mafy be alefa nareo
fa raha tena mahafantatra isy olo maboaka io fa aradrariny ary itsiny sy marina ny zavatra ijorony tsy miemotra aminareo ninina fepetra ho raisinareo tsy emotra mihitsy io ary raha io tsy miemotra ao a de resinareo tsy fantatro misy olona mahay fomba tany eto Madagasikara be da be manodidina anao hoe ohatrany ahoana fomba ny olona ary amin'ny ohatry zao ohatrany ahoana fomba ny olona any amin'izao ohatrany ahoana ny zavatra fa sady miteny hoe manana ny asa ny tany reto Madagasikara fa raha tsy miemotra io fa mijoro foana na inona mety fanapa-kevitra raisinareo de za miteny fa resinareo fa engany za ho diso fa za eto de mampirisika anareo alefaso tohizo de ny tantara no manamarina zany raha zao fa hoe tsy haiko tim na ny tim no ao arinany na tsy fantatro fa za zay miteny eto a amin'ny mazanaky ny faritra na ary fahaizako ny ataontsika hoe kolotsaina malagasy za de isan'ny taizaina tamina kolotsaina maro ary mbola niezaka namantatra kolotsaina maro akoatra ny taizana ana teto amin'ity Madagasikara ty ary zay na sahiko miteny zany zavatra teneniko zany fa manana maizy azy ny asy ny faritra tsiraray eto amintsika zay tsy tokony ho amevaniny zany a raha ohatra ka misy tsy fahafantarana de anontaniana ary rehefa manontany tsy tokony mionona amina olona ray roa fa maro ny olona tokony anontaniana hoe inona marina tena marina am'ty zavatra anankiray ty tsy zavatra zay zany a no hitako hoe mila atsipy ao anatin'izao zavatra misy zao io rehefa samy anisira ozy ny fitenenana dia azo atao no miresaka hoe ty olona ty ange ty aka ny toerany ry e na ty olona ty nge miresaka amin'ny antokoatra zao ary e zany zavatra fanao zany amin'ny politika rehefa anaratsy olona anankiray teo ministra mihitsy ange izy io e teo prime ministre mihitsy ange izy io e teo président mihitsy ange izy io e satria nisan'izay moa tao anatin'le fitenena ianao de tsy ho prime ministre mandrakizay ary nao de tsy ho président mihitsy mandrakizay eto a de mba mampatsiahy ihany amin'ny fomba fitenenatra zany fa ny fahefana de avy amin'Andriamanitra ary tsisy mahay an'izany raisiko tantara tsotra fotsiny iza moa nieritreritra fa ny filoham-pirenena amin'izao fotoana zao ho lasa filohan'ny tetezamita tamin'ny fotoanandra tsy nieritreritra an'izany nge raha ny lalana ny jorany sy ny asa zay ny sahany tsy nieritreritra an'izany tany amin'ny mozika ane izy ny tena hoe nanamafy ny ataontsika hoe fahaiza manao tsy nieritreritra an'izany mihitsy akanjo inona ny teo avy any amin'Andriamanitra ny fahefana ka fahefana tompoko avy any amin'Andriamanitra tsy olona anankiray mihitsy androany ny afaka maritra hoe ity olo ity de tsy ho lasa prime ministre mihitsy mandrakizay na ity olo ity de tsy ho lasa filohan'ny repoblika mihitsy mandrakizay laviko zato isan-jato zany tsy fantatrao ny apitso tsy mieritreritra ny rapitso tsika fa fandaran'Andriamanitra zany fa ny politika zany a dia apetraka foana matetika rehefa misy namana tiana ho potehana de hoe izy tena fandray tiandro amin'ny antokoatra zao mihitsy io miresaka tany ony ny vory-tary maheno an'iny koa moa le aty de manisy sira sy ny sisa de tonga any am'le mpandray fanapa-kevitra tena ativà mihitsy io zany io teo ministra mihitsy io teo tale mihitsy io teo prime ministre mihitsy io teo président de maheno an'izany de akapao fa tena manimba ny tany zany fa adratsy ary sokajina ho mpamosavy malemy mandripaka ny ao anatiny volany masy nefa tsy mba kilema ozy izy ny taolo malagasy ary fahendrena lalina be zany tamin'izany fotoana zany fa mazana ny marina ny tsozakatsika rehefa mitena ny marina dia marary
ka eto mametraka ihany hoe engane za ho diso fa za kosa de tsy andraranareo mihitsy fa aprisika azy ataoko hoe raiso ny andraikitrareo ary ataovy am'le eritreretinareo fa aza miaino ny hafa fa zany ny marina amaivano andry mpanjakana mpanao lalàna io ary aza sina asiny fa nytantarany hoe tsaratsika hiditra any am'ilay resaka tatitra sy notina voakany banky fobe Madagasikara iresahako atsika hoe inona ny zavatra tokony ho resahantsika ao anatin'le izy dia raha ohatra ka tsy vita daholo izy dia hotoizatsika amin'ny herinandro ny mikasika an'izay ataotsika miendrika fanontaniana ny fanohizana niny firesahantsika n'ilay noty iny am'izao maraina izao ary zay tsy vitatsika androany toizatsika amin'ny herinandro ambony sy fampifandraisantsika an'izay am'ilay tatitra izay navoaka ny teo anivon'ny ministera ny fitantanam-bola maly raha nyresaka n'ilay noty dia nyresaka n'ilay hoe fampidinana n'le coefficient raha avy any amin'ny 300 de nahidina am'le resaka dépôt zany nahidina ty amin'ny 200 dia nisy 200 zany ao anatin'izay dia ny fanontaniana apetrakitsika zany eto de hoe mila fanazavanytsika am'le 200 ao anatin'io zany hoe nakaiza lay 200 nylay réserve obligatoire zany araka lay noty navoaka ny banque fobe Madagasikara izay nividianan'ireo banque primaire an'lay titre public lay obligation zany sy bon de trésor zay zavatra zay zany no fantaniana voalohany apetrakitsika zany ao anatin'le izy hoe nakay za ry 200 io mila fanazavantsika manodidina an'izay misady resetsika zany amin'ny technicien ny ministère ny fitantanam-bola miainga avy am'ilay noty zay nataony ny teo anivon'ny banque fobe ny Madagasikara akoatr'izay dia maro ny zavatra ametrahantsika fanontaniana ao anatin'le izy satria nisy an'lay amfandraisitsika amin'io zany lay rapport provisoire izay laharana fahatelo nataony ny teo anivon'ny ministère ny fitantanam-bola ny faharoa ny volana novambra 2024 io zany de mahakasika n'lay ato atsika hoe fampiasana ny vola nentina ny atrehana n'lay covid teto Madagasikara ny zavatra mahagaga atsika de hoe ny ministera tsiraray dia tsy afaka manao fandaniana ny atrehana n'lay covid raha tsy mahazo ny alagnana avy amin'ny CCO io zany lay hoe avis de non objection avy any amin'ny CCO zany teny ivato de ny fanontaniana mipetraka amintsika zany de hoe ahoana ary no tsy ahafantarany CCO ny fandaniana mikasika ny resaka covid nefa dia nandalo teo ambany masony avokoa ny fangatahana alalana avy amin'ny département ministériel tsiraray rehefa misy fampiasam-bola iatrehana an'izay covid zay ny CCO dia afaka mampita ireo listra tsiraray tamin'ny fandaniana nataony ministera makeny anivon'ny ministera ny fitantanam-bola ny toekarena ary ny teti-bola afaka mandefan'io zany satria hoe reto avy eny fangatahana lalana nampiasan'ilay département ministériel tsiraray isanambaratongany an'ilay vola izay nomena tamin'ny fiatrehana ny covid dia reto nangatahana lalana taty aminay de alefa any ministera ny fitantanam-bola manatevina zany an'ilay hoe fangararany lay tatitra ataony eo anivon'ny ministera ny fitantanam-bola dia raha raisitsika zany le izy
ao anatin'izay a de ho tsika hoe aiza hoaiza zany ny fiara-miasa eo anivon'ilay CCO sy ny ministera ny toekarena satria ny CCO dia arak'ilay teny antsika teo hoe ratsa makaiky anankiray afaka mampita n'lay lista rehetrarehetra eny anivon'ny ministera ny fitantanam-bola ary ny CCO any koa raha jerentsika dia ny ministera piazy amma régie d'avance zany dia eo lay eo ambany fe iny ministera ny atitany zany a lay CCO tamin'ireny fotoan'ireny zany zavatra rehetra zany zany a ilaitsika mangarara ilaitsika fanazavana satria ny CCO de rafitra anankiray teo ambany fifehezan'ilay départementa ministérialy zany noho izany a afaka mahazo fanampanazavana be da be mihitsy zany ministera miainga avy amin'io a fisiny rafitra napetraka teny ivato valovolana taty orirany ananganana CCO a sy ny nampidirana ny amena ara-pahasalamana de magaga fa mbola tsy hitany teo anivo ministerany teti-bola sy ny fitantanam-bola ny fandamina nataony ny ministera tsirairay a isatsokajiny mikasika ny covid valo volana teorina nananganana CCO zay zavatra zay nge le mahatonga atsika metraka hoe aiza hoaiza lay fanaovana an'le tatitra manodidina an'izay sady tena hoe tsy nisy mihitsy a ny fiara-miasa amitsika am'teny zao nefa efa nampiasaina avokoa le famatsim-bola avy any amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena lay FCR dia ny voalohany sy faharoa raha totaly de mitetina 337 millions de dollars zay zany ny totalin'io avy any amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena zay nanampianatsika amin'ny resaka balance de paiement akoatr'izay a dia nanetsenana ny banga teo anivon'ny volam-panjakana eto dia miverina kely ary am'ilay notiny banque foibe ny Madagasikara sy tao anatin'iny nahitatsika hoe ilay resaka déficit raha ohatra ka jerena zany ny solde eo am'ilay balance de paiement solde global zany resantsika dia nahitana déficit 0,6% ny PIB zay zany nosoratan'le tatitra raha ohatra zany ka nampidirina lay famatsim-bola avy any amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena 337 millions de dollars de mahagaga atsika ny mbola ahitana an'izay hoe misy déficit tsika 0,6 zay zany le zavatra mampametra-pantanina atsika hoe mahagaga anay a rehefa jerena am'le tatitra hoetin'le ministera eo anivon'ny anteny mera-pirenena rehefa tonga ny fampiresahana amin'ny teknisianina de hoe ny FCR dia nanetsenana ny banga ao anatin'le kitapo-bola-panjakana nanetsenana ny banga ary nentina tao anatin'le resaka balance de paiement de eo ny mahagaga atsika hoe fa ahoana mbola mienregistre antsika déficit 0,6% amin'ny PIB zay mitetina 84 millions de dollars zay anankiray fantany anankiray koa de ty hoe rehefa jerena zany zay zavatra rehetrarehetra zay a de ty anana taremarika mitombona tsara tsika miainga avy eo anivon'ny ministera fitantanam-bola hoe firy marina ny taux de croissance atsika tamin'ny 20 sy 20 satria tena
manjavozavo le izy zany rehefa miainga am'le tatitra zay ataonareo malimoa le fanteny anareo an'le hoe atsipy fotsiny le soratra hoe ny am raiky amby roapolo sy roa arivo dia miabo io fitombon'ny taux de croissance tsika io zany a miabo fa miabo firy 0,1 fa miabo e fa firy isanjato 0,1% de fa positif zay ka 0,1 ve io sa 0,2 ve wa io sa 1 sa 3 sa 4 zay le tiatsika hoay de raha zay ny baraingo anatin' zay tsika fa mbola baraingo mipetraka koa zany le hoe firy marina zany ny an'lay roapolo sy roa arivo le taux de croissance zay zany a apetraka eo zay ary ny tombana amin'ny fiarikarena faobe a roapolo sy roa arivo raha pitaina amin'ny PIB ao anatin'ny ataontsika hoe fampidinana ny napidina ny taux de croissance tsika tao anatin'ny 3 volana faharoa indrony etoana ny nampidinatsika azy hoe napidina ny taux de croissance tsika indromy etoana fanjavatra mahagaga tsy mahita taremarika tsika am'zany nefa tsika mampidina taux de croissance indroa mandeha indromy etoana fa tsy mahazo taremarika tsika avy any am'le tompona ndraiky mpanjakana hoe firy ny taremarika amin'ny faninandrify a sy mifandraiky am'izay zavatra anankiray a hitatarana sady azo tsapaitanana satria le noty no ny ampangana io de hoe misonitra zany am'izao fotoana zao a ny déficit budgétaire izy zany tsy takona fenina ohatry ny tafika andrefa tanàna satria lay noty any nefa nteneniko any taminareo raha nitombanana izy le prévision de ve mbola lasa nisy prévision de mbola miampy prévision de mbola ampina prévision 6,3 de mbola nisy an'le teneniko maly hoe mbola manao prévision ndre mandeha hoe 6,7 efa ao anatin'le le feranga tsika raha mbola tari aloha tsika de manao prévision fa tsika efa ao anatiny efa miatry efa bolana le fer mbola manao prévision ndray nareo hoe tombanana iakatra enina faingo fito isanjato ny déficit fa iny zany afaka tenentsika hoe ny hita maso amy taremarika zany aloha atreto dia ilay déficit budgétaire mivandravandra ary manapirofo an'izay zay resahako zay akoatry zany a dia eo ihany koa le taux an'ilay réserve obligatoire izay naena mba hividiana ny banque primaire an'ilay titre public ho fanetsenana ny déficit budgétaire ary io de nisoratan'le note teo hoe misy gapina trésorerie tsika ozy ao anatin'le note misy an'izay hoe misy gapina trésorerie noho izany dia mandray anjara amin'ny fanetsemana amin'ny banga ny banque primaire eto amitsika amin'ny fandefasana an'io titre public io dikan'izay zany mazava be fa tsy ampy vola le fitondram-panjakana misy banga ao zany arak'le tenena teo misy gap na trésorerie tsy ange le miteraka an'le ayateneniko foany fa le mangarara moa zany tsy tonga eto fa rehefa mamaky any anatin'izany rehetra zany no mahita hoe anakory zao raha ho rasy ty raha ty raha any anena vao mahita le izy ka zay zavatra zay le mahatonga atsika mitaky sy mametraka an'ireo fanontaniandreo mba avalio azafady satria ilay financement avy any amin'ny tahirim-bola raisam-pirenena efa barakay fa niasa daholy efa nampiasaina daholy le FCR indrometona efa navoaka efa nampiasaina fa lany eto zany tsika de miezaka ho ataotsika hoe mba hanana fahatsorapo ny tompona ndraiky mpanjakana ka mba hitondra fanazavana mitombona kokoa fa tsotra n'ilay nentina atao anatin'le note de conjoncture fa tena hoe misy fanazavana ho entiny
maro toerana kokoa ary tsotra nefa mazava hoentin'zareo a mamaly an'ireo teboka zay nanontaniantsika reo mbola toizytsika zay amin'ny alatsinainy fa amaranako ny fiarahantsika amin'ny ty marainty a mbola iverenako le resaka kotisy satria misy fandravana ataon'ny commune am'izao fotoan'izao a eo ampitany commune rural ny bureau commune rural ny ampitatsimo io moa zany hoe tanin'ny commune le izy de nisy fanarahana misy contrat zany ny fanaovan'ny commune ambony vohatra Ambatondrazaka amin'ny kotisy zay mariako fa ny délibération mbola tsy voasinihan'ny filohan'ny mpanolotsaina ny tanàna le contrat efa siniavin'ny fahefanam-panatanteraka eo anivon'ny commune zany mbola tsy nandalo contrôle de légalité any amin'ny préfecture akorany le contrat efa voasiny efa mahazo contrat nabay ny kotisy ampiasa n'le toeran'ny commune eto nefa zany de tena tsara ho any manindry an'ity zavatra ty taty ampivoatanàna taty mihitsy io fitaterana zotra nasionaly io a no mipetraka taloha ary fimenomenonana goavana be ny namin'ny ranan'io na keny ambalabako ho annareo anivon'ny ministeran'ny fitaterana zany anaovana an'izay mbola ifanatrehantsika eo anivon'ny teny meram-pirenena moa rehefa tonga ao nareo a ny mikasika an'io satria misy mizana tsindrinila le izy ary tena manimba ny sehampiarina eo amin'ny sehatra tsy miakina le fanaovana zay mizana tsindrinila zay taty ampivoatanàna taty io taloha fa nakisaka nalefa nakany ambalabako ary namoaka vola ny commune ny vidianana n'ilay toerana tamin'izany fotoana zany a isan'ny nandany ny vidianany commune ny toerana anaovana stationnement satria za taranaky ny olona tompon'ny tany teo tany ny dadako ny ampahany tamin'io dia rehefa hoe afindra teny izy nanda zay tamin'izany fotoana zany de nyresena lahatra moa zany satria la ray aman-dreny mbola vela nyresehanjareo tao resehanjareo tao amin'ny commune lahatra hoe fampandrona ny tanàny zany ohatr'izao mba hanekeny varotana an'le tany amin'ny commune anaovana an'le stationnement satria ny esorina ty ampivoatanàna ty la i stationnement ny taxi brous le gare routière zany afindra eny ambalabako menimenina tamin'izany fotoana zany zahay moa zany ny zanaky ny atao hoe mpandova tamin'izany fotoana zany hoe am'le fampiasana an'le tany menimenina ny mpandeha zay voatery tsy maintsy mandeha fitaterana hafa mihitsy aloha zany mitondra ny entana makeny am'le gare routière menimenina satria lavitra ny resaka fatahorana amin'ny resaka sécurité tamin'izany fotoana zany satria tsy nahazatra fa narosy le hevitra namboarina le gare routière io zany gare routière eto Ambatondrazaka voafindra somatsara daholo ny mpitagry mifindranakeo amin'io toerana io miasa eo am'le toerana androany ray ny tanàna n'Ambatondrazaka avy amin'ny alalan'ny be ny tanàna zany manao soniana fiara-miasa amin'ny kotisy de hoe mahazo miditra ty ampivoatanàna ndray le coopérative hanao fitaterana zotra nasionaly mampitohy an'Ambatondrazaka sy Antananarivo fitao zany de manaitra ny sainy eo nivo ministère fitaterana hoe fa rehefa iza de mahazo manao inona fa rehefa iza de eo ambanin'ny lalàna de tsy maintsy manaraka an'izay fandaminana zay babedabeny eo misy kotisy zany nge tsy mipetraka eto ny tompony kotisy tsy moniny eto Ambatondrazaka fa any Antananarivo any fa eto misy tompona coopérative eto mihitsy izy mipetraka afaka manana tany eto asina an'ilay coopérative hoe ataovy eto amin'ny aneto ny stationnement nareo fa no le lalàna sy le hoe fanapa-kevitra ndraisina hoe mifindra ary daholo nareo rehetrarehetra de nifindra nakany reo coopérative reo de ahoana androany de misy afaka manao didiko fe lehibe fotsiny de tsy mirarany le fandaminana napetraka teto niezaka nataony zany olona rehetrarehetra zany namindra n'io gare routière io tsy anelingelina ty ampivoatanàna fa any amin'ny sisiny any de tonga ny enjana avy any tsy te halalany zany fa tonga dia mampametra-panontaniana eto
de mba miantso any aloha bianko e mba afaka manao fanadidina an'io venareo sa venareo mila atao saisie fa isezirany bianko raha ilaina reo re tsy afaka manao fanadidina fotsiny nareo de raha ohatra zany ka tsy edy milaza ny bianko hoe raha tsy misy manao fitarenana de tsy afaka mijery an'izany zay de vonina zay anao fitarenana ary za maolo mba fidy anah anao an'izy fa mino koa fa ny mpitatitra afaka manao an'izany fitarenana zany hoe manahoana ny fandehan'ny fanaovana an'io zavatra io fa tsy mitombona zany zavatra zany so de misy endrika kolikoly ao anatiny ary eo anivo ministera ny fitaterana fa tsy normal izy ndety zany tsy kotisy mihitsy ny olana tsy problème nahitaditra mpitoyana ambatona zaka sy Antananarivo ny coopérative kotisy tsy olana zany fa lay fasahina manao an'izay mampiasa fanana ny tanàna ambatona zaka io ange natao hoe tsy fanana commune arao fa mety fanana n'olotsotra de anao an'izay koa ve zany zay manana an'izay hoe akatengy anahy ohatra zao raisiko ohatra hoe hoavy zany ohatra zao ny espace laza zao manana toerana malalaka be de zay koa anao coopérative ataonay coopérative laza de miainga veto aminay eto koa zany io mandeha de anao an'izay daholo ve zany ary tany manokana anazy fa tsy tanin'ny commune ity ny tanin'ny commune koa en plus magaga tena magaga mihitsy le izy eo zany misy baraingo mipetraka angeza be ao anatin'izy ary zay le tenenina hoe raha ilaina raha ohatra ka ilainy be koa hoe mila mametraka fitaraina de afaka manao fitaraina any raha zay ny ilaina hoe mba jereo aloha sao de misy endrika kolikoly ao anatin'ity zavatra ty fa tsy mazava ty zavatra ty hoe efa nakisaka daholo ny mpitatitra rehetra nakarya ambalabako any gare routière any raha ohatra ka anao de ao izy mifampiresaka amin'ny tompona andraikitra am'zany de hoe meotoerana atao gare routière zay fa anao fitaterana mampitoy any Ambatondra Zaka sy Antananarivo fa le fasahina tonga de tena hoe nientsany e zay zany ny tena dikan'izy hoe kotisy nientsany eto amin'ny tany sy fanjakana raha resaka fitaterana de mangina manoloana an'izany koa ministère ny transport mangina raha ny aty amin'ny tanàna Ambatondra Zaka moa zany efa voarefana satria efa nanao le contrat na de mbola tsy siniavany filoha filake bitatana ro alay délibération mikasika an'io satria tsy mitovy hevitra mpanolotsaina ny tanàna koa anatin'le izy eto zany de apetraky tsika zay zavatra zay jereo fotsiny na atao aza hoe maka sarandalana lafo mihoatra amin'ilay coopérative misy am'izao fotoana zao kotisy eto Ambatondra Zaka fa no izy aty ampovoan-tanàna fotsiny de efa miteraka fahasamihafana ngeza be zay satria ny olona ne raha ohatra ka andeha hamonjy taxi brosy amin'ny ena maraina monsieur déplacé makany amin'ny gare routière ny Ambalabako ny anazy zany raha andeha de makeo akaiky kely eo eo akaiky ny vasta zay de fa tsy mifandanja le fananana concurrence déloyale zany na atao ary hoe makambony saran'le arizy mbola misy tombony le hoe eo akaiky eo izy no mazava ho azy fa rehefa tonga koa zany izy de eo retsy raha tonga amin'ny andro mazava ary allo asina fandiniana ihany zavatra ohatran'izany fa manahirana ary re olona mandraraha amin'ny sehatry ny fitateranareo dia mitovy amin'ny kotisy any samy mitady ao anatin'ilay sehatry ny fitaterana de maninona ny mangina ny ministera ny fitaterana manoloana ny zavatra ohatran'izany fa miandry an'io tsika fa betsabetsaka zavatra hoanitany tsika ndreo ministra samy hafa reo io moa zany raha ohatra ka tsy ampy fepotona afaka izarana amin'ny solombavam-boaka namana indray mametraka an'le fanontaniana rehefa ohatra ka hoe tsy anina dolo zay rehetra fanontaniako nareo retoreto avy fanontaniana ipetraka am'ireo mpikambana anatin'ny gouvernement tamin'ny fandalovany zareo eny anivo ministera fa apetraky tsika aloha izy androany fa ary izy mbola apetraky tsika koa io zany de isa zavatra anontanytsika ny ministre ny fitaterana rehefa tonga ao izy hoe manahoana tsara ty kotisy alefa nareo aty Ambatondra Zaka ty zay tsy manaraka n'lay hoe
ary garotia zay tokony ahitana andreo coopérative rehetrarehetra fa rehefa ozy nareo hoe tsy rahina le garotiera fa afaka mivoaka da betabe amreo ny manana fahafahana mivoaka ivelany io garotiera io miverina ty atapy-tanàna ambatona zaka zay problème efa mivahana satria olana fa nitranga tany aloha zany hoe aleo tsy misy aty ampivoatytsony fa akisao ary amin'ny sisiny ery fa manery tanàna le resaka garotiera aty ampivoatanàna aty apetra koa mikasika an'iny fa mbola misy ny zavatra ateza resahantsika ny mikasika an'izany ampatsahivoko ny ataontsika hoe ny ofisiny ny fandarana amin'ny alahady ariva amin'ny valo toy ny mahazatra antsika rehefa misy ny hetsika atao any amin'ny faritra amin'ny resaka tatitra ataony ny solombaboaka dia ny asabotsika manao tatitra ny Antsirabe ny fa eo ampikarakarana ny fampafatarana ny tompon'andraikitra ny atoerana ny solombaboaka amin'ny rahalahy zay voafidy tao Antsirabe voalohany sy Antsirabe faharoa dia sabotsy antsika any akoatran'ny solombaboaka dia misy koa ny loolona zay hiara ifanotrina amin'izany fanaovana tatitra any Antsirabe zany reo loolona Madagasikara reo zany dia aorinan'izay tsika ny alady manao an'le fandarana miainga avy any Antsirabe milahady alina zany amin'ny 20 ora toy ny mahazatra zay koa no maranako ny fandarantsika androany marah tontolo andro sambatra ho antsika rehetra samby ho tahin'Andriamanitra veloma tokoa